Miaraba atsika rehetra ndray tompoko lasy tompoko vavy amin'izao maraina zao tanatin'ity fandarantsika ty faly tafaraka aminareo akasitrahana ny fiarana tsy tapaka amin'ny AZ ao anatiny tony fandarana famakafakana itony ary araky ny efa fiteniko foana dia ny ataridalana fotsiny anjaranareo ny manohy ny famakafakana satria tsika rehetra io dia samy manana ny fahaiza manao tsika am'izany resaka famakafakana zany tsy voatery hoe ny anano ekena fa mbola afaka manamarina nareo amin'ny zavatra zay lazaiko eto. Ny lohevitra hoentsika eto amin'ity marain'ity dia iresaka teti-bolam-panjakana 124 satria maly ny asam-boamera voalohany izay natao teo anivon'ny antenimera-pirenena ho tantaraiko nareo ohatry ny ahoana ny fizotrany. Ny faharoa dia ho alefako manontolo anareo ilay fanazavana nentin'ny ministry ny fitantanam-bola teny amin'ny antenimera-pirenena tamin'ny zoma teo mba ahafahanareo mahafantatra zany ohatry ny ahoana moa zavatra nazavain'ilay ministra tokoa tamin'iny fotoana iny na dia misy teboka vitsivitsy ary efa somary azavaiko aty aloha zany fa rehefa farana fandarana zany dia alefako daholo izy ray manontolo dia anjaranareo manaraka azy ohatra zavatra nitrangatany raha satria tsy nandeha mivatana tamin'ny fahitalavitra moa reny zany fa na dia hoe fivoriana azombe sy ny maro atrehana aza dia mety famitianam-baovao no entsika netin'ny zay fa ty izy hoentiko ray manontolo mihitsy io lay izy eo amin'ny 20 minitra eo lay fanazavana tao zany le fizotran'le fandarana tao fa raisitsika eo am'le manomboka eo fanazavany ministra zany le izy dia eo amin'ny 45 minutes eo. Ny zavatra anankiray ho resahako ihany koa dia iresaka ny mikasika ny antenimera-pirenena sy ny atao hoe sary homenareo an'izany antenimera-pirenena zany satria nahita karazana lahatsoratra matetika dia misy fanenjehana sy mba-mboaka foana. Izay zavatra zay koa ho resahako rehefa eo ary anaovako fampitahana amin'ny fahefana mpanatanteraka ahitantsika hoe ohatry ny ahoana moa zany lay zava-misy am'ireo atao hoe mpitantana eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Fanaotsika ny fampiarabakira ity ira hoentiko anareo ty dia isan'ny nafinaritra anazy zany ty tatoato satria isan'ny ataontsika hoe mifandraiky amin'ny loha hevitra amin'ny zava-misy ara-politika lay hoe samykopy fa mody mitapy na dia mahita zavatra tsy araky ny tokony izy ary mazana ny piray antoko ny atao hoe fahefana mpanatanteraka dia mody mangana fotsiny amin'ny ataon'ireo mpiara-mitantana aminy matetika ny aty amin'ny fahefana mpanao lalàna no mitsikera ny zavatra tsy mety ataony ny any amin'ny fahefana mpanatanteraka fa zareo amin'ny samy fahefana mpanatanteraka nananendry aza raha mahita zavatra tsy mety ataony lay mpanatanteraka namany dia tonga amin'ity lazainy tiry ty hoe samykopy fa mody mitapy fotsiny ny indrindra moa fa reo zay nitendrena tsy samy tsikera mihitsy an'ireo zay nanendry azy satria matahotra an'ilay toerana izay misy azy hanika lasa moana avy hatrany zany manoloana ny zavatra zay raha malala ary raha manaiky fa tsy mety mitranga eto amin'ity firenentsika ty. Zay no entiko mifampiaraba amintsika dia miditra avy hatrany amin'ny tsiprieny rehefa avy eo ndao ary zaiko teo dia mody mangana ny rehetra indrindra fa ny ao anivo fahefana mpanatanteraka raha mahita zavatra tsy mety ataon'ny mpanendry indrindrandrindra ohatra hoe filohan'ny republika moa zany dia manendry an'ireo karazan'olona samihafa dia ireo ataontsika hoe olona nitendry eny na dia mahatsapa aza fa tsy mety zany zavatra zany na hoe misy zavatra tsy araky ny tokony ho izy zany dia mangina fotsiny. Reo samy voatendry koa ohatra ka mahita zavatra ataon'ny namana hoe tsy mety dia mangina fotsiny nefa kopy tena tsy mety lizy fa mody mangana daholo rehetrarehetra satria tsy tiaka problema raha ohatra ka iny akaiky amin'ny président iny raha iny nresadresahana hoe ianao ndray no mipitika eo fa izy mipetraka tsara amin'ny toerana président tsy mikasika azy mihitsy fa ianao ndray ny lasa satria matahotra an'le toerana zay mihitsy le izy misy tompona ndraikitra tena mahasamy teny kosa zay isorana azy reny zay mahasamy joro ohatrany hoe na ialako eto amin'ity toerako ty ary dia zay no marina fa tsy maintsy miresaka an'izay na tsy maintsy ohatr' zao mifanapa-kevitra ataoko satria zay no araky ny lalàna zay ny tokony ho izy fa miala n'ilay solelakisma ary io solelakisma io ny tena zavatra anankiray tena mampikirosofahana ny fitantanana ny firenena rehefa ohatra ka tonga amina vanim-potoana anankiray tsika izay efa ivoarany fampitambo avao ivoarany teknôlôjia de rehefa aveo any ampangain'le zava-misy any mivoaka any amin'ny fampitambo avao le izy aveo de mody fanina daholo amizay kaninona ianao raha de zany efa io ane efa mitranga le izy avoaka ny mpanao gazety tsy ndretraretra zay vao io ange ohatr' zao fa reny mo fa raha ino ianao raha niteny ary
naninona anao raha mba nijoro hoan'le tombontsoa ambony ny firenena fa tsy rehefa efa mipoka lizy avy zay am'zay fa zany efa hitako mihitsy ane iny e le zalahy ty efa fatapatako mihitsy fa tena hoe any efa raha moa akaiky ny président io de sarotra ny miteny anazy nefa ianao zany mahafantatra fa mijery arina tava satria maniny mody mitapy ianao tsy te hiteny ianao satria matahotra an'lay toeranao koa ianao tianao le toeranao de na misy zavatra tsy mety areto amin'ny firenena de ekenao tsy satry zany noho izay zavatra zay ka ny tena tiako atongavana de tsotra raha ohatra ka mahita zavatra anankiray indrindra fa ny ao anivo fahefana-panatanteraka hanaratsiana ny endriky ny anteny meram-pirenena de miazakazaka mihitsy am'izay lafin'izay za tsy miteny hoe tsara daholo ny ataonay ty amin'ny solombavam-boaka vo nisy namana zao iny tany ambilobe ny raha tsika nalala ny zavatra nataony ny resaka hoe tsy mety le izy isoranazy moa fa ny alatsiny izy na inona zany mety fitenena hoe ka efa vity zany vao mialatsiny ny zava-dehibe dia miaiky ny fadisony ny olo anankiray rehefa ohatra ka misy ny mahadiso ny zavatra ataon'izay zava-dehibe zany raha fahefana-panatanteraka zao na ohatra ny nataony solombavam-boaka iny ireo nga mialatsiny aminao zany azafady mody mangana any fotsiny izy fa tsy alatsiny aminao zany izy e mety mialatsiny aminao olona tsirairay izy fa tsy mialatsiny ampabe maso ohatra natao le solombavam-boaka hoe tena hoe forany mafana sy sisa dia mialatsiny tamin'ny zavatra zay atao fietsika feno fasahina zany feno finiavana hoe aloha rehefa matsapa hoe tena diso anangady hialatsiny de hita eo ndray zany amin'ny fietsika manaraka any hoe mbola mamerina an'izay ve le olom-boafidy sa tsy mamerina an'izay tsony satria manimba ny imaziny amin'ny olona mifidy anazy amin'ny antoko zay nandrotsaka azy noho zany de mametraka fialatsiny izy mifandraiky am'izay zay zavatra anankiray iderana n'le solombavam-bahoaka zay hoe au moins zany izy ny alatsiny fa raha fahefana-panatanteraka nanao an'iny mitondra ny avinavina fito karapaka ozy ny sianaka zay ary zay zavatra tsikarotra am'izao fotoana zao ianao ane mahita ministra tonga eny anivony anteny meram-pirenena vitsy ny mitsika aminao vitsy mandalo aminao izy salama o lasa tena hoe tsy misy lanjany am'ireo ministra reo mihitsy ny olom-boafidy raha zay ny azo am'tina anazy vitsy am'ireo any manana an'izany hoe rehefa tonga eny amin'ny anteny meram-pirenena izy dia apetrany tsara fa ianao eo io de olom-boafidy azay ny olana eto am'ty firenena ty satria le olom-boatendry indray no mistyle am'le olom-boafidy akatra angeny nanendry andreo akatra koa manala andreo fa izy de mieritreritra mitovy am'le olona nanendry azy ny olona nanendry azy no voafidim-bahoaka fa izy zay napetraky eo amin'ny toerana de nitendreny le olona voafidim-bahoaka fa tsy izy no ny fidin'le vahoaka fa aminy mitovy laharana am'le filohan'ny republika koa izy nefa izy ministra ary mandrefy olom-boafidy solombavam-boaka ny solombavam-boaka de voafidim-bahoaka tompoka aloha zava zay tsy hitovy mihitsy ny olona voafidim-bahoaka sy ny olona nitendrena tana mirotsaka koa aloha de jerevana eo mpoanareo any amin'ny vahoaka any mifanana am'le olona zay ohatra mahalikiliky anareo ao anivony anteny meram-pirenena mihitsy de hita eo lany ve nareo sa tsy lany fa magaga le olom-boatendry tena mieritreritra anazy mihitsy hoe izy koa ny olom-boafidy ohatra le filohan'ny republika ry lasa hoe findrany amin'ny tanteraka le fahefany le filohan'ny republika zay ny zava-misy am'izao fotoana zao mifanenjana amina solombavam-bahoaka ny olom-boatendry za oa tsy miteny hoe ny ataon'ny solombavam-bahoaka rehetra de mety fa atreto ny constatation any solombavam-bahoaka ary io tsy hoe solombavam-bahoaka tim na ny IRD na ny GPR fotsiny matsapa an'izay fa izy ray manontolo ny solombavam-bahoaka rehetra io de matsapa hoe hienjana ny zavatra ataon'ny olom-boatendry an'le solombavam-bahoaka na inona toerana misy anazy na inona toerana misy anazy na ministra io na lehibe mifaritra io aragova io na rehefa olom-boatendry de hitanao sy tsapanao mihitsy izay zavatra zay eny am'lay fomba fiasa zany manampitrotraka an'izay moa zany ny fanomezana n'lay hoe image ny solombavam-bahoaka sa za de isan'ny solombavam-bahoaka tamin'ny fampelezan-kevitra de ny teny hoe raha sahirana ny firenena de tsy rariny raha omena katikatina ny solombavam-bahoaka isan'ny teny an'izany tena ny teny an'izany mihitsy zany hoe
ilay fividianan'ny fanjakana zany hoe ty misy teti-bolam-panjakana mihitsy ohatra any gouvernemanta hoe hividianana vidianana 4-4 eo anao zany vidy ohatra hoe vidy 4-4 raiky amy 50 amy 100 ny fanjakana dia homena solomam-boky iny de zavatra zay zany de noho zay hoe tsy mety zany raha sahirana le firenena ny solomam-boka ndray nefa zany amin'ny teti-bola zay ananany dia manana safidy izy amy fampiasana anazy ohatra hoe solomam-boka anankiray amin'ny andaminy teny hividy 4-4 izy azonao sakanana am'zany izy fa ny zavatra anankiray nefa zany eto tiako tsindrina manodidina an'izay de ity misy solomam-bahoaka amitsika miteny zao aka ohatra mainty rano tsy tonga na fiara normal zany tanàna zany ratsy 4-4 le lalana zany tena hoe ratsy afahan'le solomam-boaka miakatra io solomam-boaka io de isan'ny nametraka tamin'ny fotoam-pivoriana hoe enjana be le lalana avy any makaty ary tena manimba fiara isaky ny hoe amonjy an'io ianao dia misy fampitehana foana le fiara ary ny réparation amin'ny fiara ao anatin'izany dia amina million maromaro lay vola raisin'le solomam-boaka na carburant io na indemnité io zany tsy voahomana ao anatin'izany ny mety ho fasimbana ateraky lay déplacement le solomam-boaka ohatra mazava teresiko aminareo ty noho zany zany raha ohatra ka manao effort le solomam-bahoaka ao anatin'ny fotoam-pahavaratra miakatra izy zany zao ohatra am'izao tsika miteny zao izy miakatra mbola maina ohatra ny lalana fa rehefa ody izy tapy ty fivoriana ty de efa fotoam-pahavaratra zay fa mampiady zany zay le tômôbila ny midinany izy fa io tsisy rubrique amy teny hoe manana indemnité anaovana raha sanatry zany ka misy réparation le fiara ny solomam-boaka niatrehana zany raha ny tômôbily ministère misy fasimbana de fatatsika hoe aizy io tômôbily io ny amboarina izany miantoka an'io nefa naeva nareo hoe simba ny tômôbily ny ministra de le ministra ny miantoka aposy tsy maintsy ny dafiny mamoaka vola mandeha manao an'iny any amin'ny garage lehibe za mba efa avy mpanolotsena teknika tena anivona ministère any de mafantatra ohatrany ahoana fiasa ao anivon'ny ministère raha misy tômôbily mpanjakana misy fasimbana tsisy mamoaka hoe nitale anankiray ve de amoaka hoe tsia misy fandefasana an'le fiara any amin'ny garage de manamboatra l'izy de ny ministère ny miantoka an'iny le solomam-boaka raha misy fahasimbana zany le fiara am'le lalana izy mody iny izy tena ny miantoka an'iny raha tsy vity iny zany de merde taxi brosy le solomam-boaka miakatra akoatra zay raha ohatra ka taraiky any izy anatin'ny fahavaratra misy session extraordinaire e fivoriana tsara mpotona tsisy avion ny am'izao hoe afa ny taloha hoe misy an'le zone enclavé reny de mbola misy fiara manidina ma de afaka mandeha avion le solomam-boaka de merde le solomam-boaka mamonjy an'le fivoriana na tsy tonga mamonjy an'le fivoriana mihitsy izy zay le zavatra mipetraka zany nisy fotoana teto fandraisaka taminareo hoe raha manao kajina carburant any eo anivony teny miara-pirenena ekaranay mamonjy fivoriana ty na ny anafo fotsiny ary teneko ambatona zaka taninarivo dia afa le kajy eo de zay mihitsy teneko hoe andao ara mba misy ministra anankiray arotsaka ao anatin'ny fiara n'le carburant menanay ekarany amonjy le fivoriana raha tonga izy ale retour raha tonga am'le fiaran'iny tika zay zany tsy mifanandrify le zavatra de eo no mahatonga an'izy hoe rehefa iainanao le izy ao anatiny ao nao zany de hoe misy zavatra tsy mifanandrify ty rehefa manao déplacement solomam-boaka carburant ihany ny atoany ny ateny miara-pirenena fa io tômôbily io zany tsy misy fotoana mba lany menaka io de mila solona menaka raha misy fahasimbana am'le déplacement satria tômôbilinao ambatanao ngely izy fa tsy any ateny miara-pirenena dia tsy misy resaka ny pneunao zany tsisy resaka fanamboarana tsy ao anatiny zany tsy voakady zany nefa ivezivezy eo io ny pièce mety ho simba ny rany 44 ratsika malala ny fahasimbana teraka zany ao anatiny io tsy voakonty mihitsy io
mijery ny facture ka nanao réparation tômobile zao ohatra satria simba tao amin'ny lerany 44 le fiara avy namonjy fivorina tamin'izay a taorianan'le rano be niakatra iny de nandeha tao amin'ny lerany 44 am'le mampiady eo foana le izy moa tam'le favaratra iny simba le tômobile nampidina tany amin'ny garage enao no miantoka an'le izy amin'ny volanao fa tsy misy natokana ho an'izany minainaina mihitsy anao mijery ny facture zany ohatra zao le izy nefa le asanao ny anaovana anazy a zay le andehananao eo io zany tsisy hoe misy tsisy an'izany hoe ity le fiara-panjakana entinao mandeha karasimba isy fiara-panjakana io ampiasainao de ampidirina de misy volam-panjakana mandoa ny réparation tsisy an'izany entiko manazava aminareo tsara zany le izy hoe ohatrany ahoana le zavatra misy satria le image menan'le solombahamboaka de hoe ireo de tsy mitaky afa-tsy ny tombotsoany re solombahamboaka reo fa ny solombahamboaka mbola tsy nitaky an'izany hoe omeo ty apabe maso fa ny zavatra iadiny reo namana zany ao anatin'le izy de hoe misy toerana tena tsy tonga le izy problème lay solombahamboaka rehefa ohatra ka manao an'le déplacement mamonjy fivorina fotsiny zay teneniko zay a zay problème anankiray zay fa mbola hafa ndray zany io raha ao anatin'le toerana ianao ny andeha iteten'le district commune ao anatin'le district mbola zavatra hafa ndray zany zay eto ianao zany tsy maintsy hoe mamonjy atsimba zaza mody any am'le misy anao satria iny io solombahamboaka rehetra io a de mariako fa manana zo hanana trano eo anivony ateny miara-pirenany avy any amin'ny faritra fa tsy maharaka io tsy ampy noho izany a tsy mipetraka ao tsimba zaza daholo solombahamboaka rehetra misy mipetraka ao fa tsy ny rehetra tsy ampy le izy le foto-drafitrasa andraisana an'izay tamin'ny andro solombahamboaka mbola tsy raiky amin'ny 50 am'zato le foto-drafitrasa natao de tsy maharaka an'le solombahamboaka le izy noho izany a misy vezivezenao koa zany a koa teo anatin'izay ovana any amin'ny CCI io fivorina io de efa hitanao koa ohatry zay zany miova ohatry zay koa zany le dépense le carburant mandeha any ianao miverina any ianao verina ohatry zay zany le izy tiako tenenina atsika ao anatin'le izy a de hoe misy zavatra zany ao zay tsy voakajy araky ny tokony ho izy nefa miezaka tsy mametraka an'izay le solombahamboaka mba ialana an'le hoe reo tsy mitaky afa-tsy ny tombotsoany a reo solombahamboaka reo zay image zay zany a afatratra any am'le solombahamboaka tena hoe io ny image enao nefa zany ao anatin'le izy a de apetraka foana fa ny solombahamboaka aza dinono fa misy solombahamboaka ny mpandraraha manana ny ampy mihitsy izy no izy mandraraha misy solombahamboaka manana V8 satria maninona efa nalohana solombahamboaka anazy a efa mpandraraha izy efa matanjaka teo amin'ny seperina de iny ary ny fiarany fa zao fantatrareo zay hoe V8 zay le fiarany na hoe Mercedes raitra be le fiarany inona ny dikan'izay ny dikan'iny raha misy fahasimbany iny zany tsy vitanare arizato iny a iny tsy raha V8 simba tsy hoe ty misy pince de ty tournevis de amboary ty ry mécanicien ry amy sisiny ery tsy maintsy miditra garage lehibe de fantatrareo hoe ohatriny ahoana zany ny facture fa fiarany iny nefa ampiasainy anazy ambatany ampiasainy andavanandro de amin'izy efa zay ny nazatra anazy de iny ampiasainy raha ohatra zany ka manao an'le asany izy ny zavatra rehetra omeniny ateny miara-pirenena anazy tsy maleo mividiny sarany fa ny mazy mivoaka nefa mbola voateny foana hoe tsy midery afa tsy ny tombotsoany reo nefa ny anazy ary manaraka ao anatin'le izy ministra anankiray nge tonga anatina département ministériel V8 ny fanjakana ny ampiasainy carburant fanjakana eto raha mba azo avoaka azafady andao samy avoaka ahitantsika tsara nareo le mametraka le image ratsy amin'ny solombahamboaka io hoe ohatriny ny carburant na ministra anankiray anatin'ny heritona de ohatriny ny solombahamboaka anankiray anatin'ny heritona de andao samy vakina eo le izy ohatrina ny andreo mpitazanareo anatin'ny heritona de ohatrina ny an'le solombahamboaka fa rehefa miresaka solombahamboaka de apetraka ao foana tombotsoany manokany nitadiny tombotsoany foana ny solombahamboaka kanefa raha ataony fampitahana de hitatsika eo masamy hafa anazy afaka anaovana mangarahara zany raha ilaina andao atao mangarahara andre mandeha ary jereny de hitatsika eo le izy hoe ohatriny ahoana marina na ny anda-min'ite io
rehefa monsieur déplace izy na ny ina ty ny carburant raisiny ao isam-bolana atao tonga de ny heritona eo carburant misy anankiray anaty heritona ohatriny io ministry rehefa mandeha etoan'ny fanjakana io naiza naiza lehany na asany na manaraka an'le président na mandeha mitady 19 ary de misy fiantohana foana io entohana amrehetrarehetra solomamboaka raha mandeha manaraka hoe iny misy déplacement ataona président ohatra solomamboaka miaraka amin'ny fanjakana izy ane miantoka posiny mba te mba mana tsaratsara endrika am'le fanjakana zany mba mifanotriny de le solomamboaka miantoka posiny sany zavatra misy io ary am vahoaka ry de hoe mitady ny tombotsoany fotsiny io zao zavatra nitranga misy solomamboaka accidenté nandeha taxi brosy tsy manana fiara le solomamboaka nandeha taxi brosy député mbe fotaka accidenté le solomamboaka niara mivory taminay teo zany tamin'ny vohiny any de nody izy zay tratran'ny accident izy tratran'lozam-pifamoivozany zany ny zavatra misy ary tsy voandre mandeha ny solomamboaka tratran'lozam-pifamoivozana le robert koa efa vo moto zany ange le olany ao anatin'le zavatra etiko itenena zany hoe raha manao fampitahantsika ao anatin'izay dia misy zavatra tsy mifanandrify ao de zavatra tiatsika apetraky zany de hoe ampifanandrify io fotsiny io ampifanandrify io am'lay ataotsika hoe ity ny zavatra ahafahan'lay solomamboaka manao ny asany ohatry ny fahefana mpananteraka manana ny fahefahana manao an'izay asan'izay amin'ny moyen rehetra zay takiny raha misy ny ataotsika hoe anton'ny olona raha ampitaina ny olom-boateritry ny olom-boafidy tsy maharaka ny solomamboaka avy reo amin'ny olo hoe tonga mandondobarivarina sy mitaraina aminao na ny any am' tsy faritra ny fidy anao ary dia mitaraina aminao rehefa accessible anao amin'ny mahasolomamboaka anao raha te solomamboaka Madagasikara donc mamaly ny zavatra manahirana an'le olona foana anao raha misy fangatapana-zavana raha misy zavatra hoe tiano fantatra na mila torohevitra avy aminao izy mila fanampiana avy aminao de tsy maintsy mamaly anao amin'ny mahasolomamboaka Madagasikara anao sany zavatra misy zay le ainan'le solomamboaka fa io raha ohatra ka jerentsika andonge antsika mba haka ohatra fotsiny ijeryntsika zao ohatra ny rime farany teo iny zavatra anankiray tena tsara fantatrareo ahitantsika ohatra ny ahoana marina moa zany fa rehefa solomamboaka mako izy de aingana mihitsy ny hoe reo mitady ny tombotsoa fotsiny reo rehefa anina fa tsy mitady an'izay mahasoan'le vahoaka fa ny zavatra rehetra mandeha ampiasain'le fanampanatanteraka reo ny solomamboaka manapaka sy mandany anazy ao anatiny atao hoe teti-bola-panjakana io mijery an'io solomamboaka ary mijery an'io isaparitra manapaka an'io zay nge mahatonga ny député miady ny CLD mba hahafana manampy an'le faritra am'izay zavatra tsy voasoratra ao anatin'le teti-bola-panjakana de farafaratsy misy an'iny zany tsy ho an'le solomamboaka iny fa ho an'le faritra ny fidy anazy zay ny adiny amin'iny hoe raha mba misy an'ity farafaratsiny afatsika manampy an'izay efa voasoratra any anatin'ny teti-bola-panjakana amin'ny asa atao am'le distrikany raha tsy misy zany de misy an'iny izy ty aloha zany ny ataotsika mba afahatsika manosika an'lay asa fampandrosoana ty amitsika ty anjarabriky hoetin'le solomamboaka iny zany ho an'le faritra misy anazy zay ny adiny amin'iny fa tsy hoe homenan'le solomamboaka iny non ho an'le distrika misy anazy iny de izy no mametraka hoe atsy marisarisa am'zao de asitsika an'zao atsy marisarisa amy lafiny oatra an'zao de apitsika atsy fa raha iandry le fitondram-panjakana foy be foana anao zay nomeny solomamboaka an'le vola tam'le teti-bola-panjakana any iny mandra-pahatonga anazy io fa tonga dia zay vo hitanao io ary fa misy an'izany tokoa aka ohatra ho aza raha hoe fahefanam-panatanteraka raha mpitahina amin'ny solomamboaka rime zao ohatra nyresantsika rali zany rali raisam-pirenena natao teto Madagasikara voatsela akory misy olom-boatendry ane manao rali fa ny tsy fantatrareo de ity ny fiara ny entina nanaovana an'zany naresana anjara tam'zany rali zany olom-boatendry ty fa tsy olom-boafidy ny vide 208 RCC Peugeot zany 208 RCC
fiara isan'ny raitra mitovy am'ireny oentin'ireny rally jerentsika fahita lavitra ny ivelan'ireny zany 208 rcc zany cliquer ao amin'ny internet de hitanareo ohatrany hoe natao hoe 208 rcc isan'ny fiara efa raitra io ary io tsy hoe occasion fa vaovao io 208 rcc io raha ataony tombatombany zany avadika amin'ny vola malagasy eo anelanelany 4 milliards na 5 milliards FMG io fiara anaovana rally fa hoe raha fiara ampiasaina fa hoe anaovana rally zany hoe tsy asa isan'andro io fa hoentina manao rally fotsiny 4 à 5 milliards FMG vidiny le 208 rcc fa tsy vitan'izany any fa io 208 rcc io za mpanaraka rally ary nisy fotoana fa nanao reportage ny rally tany Fanalamanga mihitsy am'le fitiavako an'le rally fotsiny zany mahafinaritra anahy ny mijery rally zany isan'ny zavatra mba mahafinaritra anahy io de zay ny mahatonga anahy manome le vaovao nareo hoe io fiara 208 rcc io rehefa natao essai taty Madagasikara teknisianina vazaha mikitika an'io fa tsy mbola mekano gasy fa mbola vazaha rehefa natao ny essai de ny tape moteur io 208 rcc io ny tape moteur eritrereto am'zany de voaterina anafatra moteur tany Frantsa de lay moteur anafarana eo amin'ny manodidina 30 000 euros eo 30 000 euros de tonga io de am'izao tsy fisin'ny zotra-piaramanidina zany de efa tokony ho fantatrareo hoe ohatrany hoany ny atongavan'izany moteur zany anenjika an'le départn'le rally aty Madagasikara tsy maintsy fiaramanidina manokana ndray zany mitondra ny moteur avy any iny raha moteur manidina avy any Frantsa tonga aty Madagasikara namboariny io nandray départ io 208 rcc io ny raha tsika nahity zany etokitenena amitsika hoe rehefa miresaka le fahefanam-panatanteraka de hoe kereny any atsimo hoe manao an'izao hoe itsy fanimpitondra fahefanam-panatanteraka rally indray mandeha handray anjara amina rally mandany milliards FMG maromaro 5 milliards ano any mba aniny ahafahana mandray anjara amina rally fotsiny tsetotsika ny olona any atsimo ny kere ny solombaboaka raha ohatra ka miresaka fiara lay fomena ny solombaboaka ny mahazatra ny masitsika hatram'izay de hoe reo solombaboaka reo rehefa vidiana fiara de fiara 4x4 pick-up ny pick-up anankiray bazika anresahako eo amin'ny 160 millions d'ariary tsy ampy 1 milliard akorany fa ty rally io 160 millions d'ariary io ho an'le mandahana solombaboaka 5 taona raha zaraitsika isa taona zany iny dia mety eo amin'ny manodidididina ny 30 millions d'ariary 30 millions d'ariary isa taona zany fa ity fiara anaovana rally zay tsy asa mandava taona zany fa isaky misy compétition na rally vao miasa ary tsy asa ho ana vahoaka hoe anompono an'le vahoaka anaovana asa fa hoe ho ana plaisir passion ke zany rally zany 5 milliards FMG fa io tsy maninny hoe solombaboaka ane mitady ny tombotsoa ane solombaboaka ane hoatsy solombaboaka ane ary za miteny aminareo fa io fiaran'ny solombaboaka io any am'le faritra any ambany volo de zao sady corbillard io ambulance io ny moyen de transport io mafantatra zany reo mpitondra reo fahefanam-panatanteraka reo mafantatra zany reo hoe zay ny asan'io any any faritra ambany volo any io ny manao ny transfert rehetrarehetra mbola solombaboaka jery mitombotsoa amin'ny fotsiny reo ny solombaboaka ny amako zany le fanomezana image an'le solombaboaka mihitsy no mahatonga na mitondra zay hoe adoatsika mba nao fampitahana hoe ohatra zany ny ataon'ny fahefanam-panatanteraka miainy 5 milliards ao anatin'izao ataotsika hoe ny activité rehetra mikatso zao fa ny tompona ndraiky ty ao anivony atao hoe fahefanam-panatanteraka afaka miaina ohatra zany ho ana passion manahirana anao le zavatra
hanahirana anao tsika moa zany eto rehefa miresaka hoa de zao solombahamboaka ihany no atao hoe tompony problème ao anatin'le izy ka zany zavatra zany tiako apetraka amitsika ihany hoe mba jereo ihany le izy alohany itenenanareo aloha hoe reo solombahamboaka reo tsy mijery afa-tsy ny tombotsoany fataro aloha le izy hoe inona le zavatra de inona le zava-misy de andao atao le fampitana zaho tena afaka miteny za mitsy andao naovantsika mangarary ho an'ny olombo tiandrehetra reo voainy carburant andao raisitsika aveo amin'inona aveo amin'ny DG miakatra sa aveo amin'ny directeur miakatra atao apetraka atsika aveo amin'ny directeur miakatra zany directeur DG ny SG ny ministre ny dirikaby rehetrarehetra hatramin'ny ragova andao avoaka daholo hoe tia carburant io mandritra ny heritany de avoainy an'le solombahamboakako hoe ty tsy maninona mihitsy hahitantsika tsara hoe ohatrany ahoana ny mahasamy hafa azy ao anatin'izy de avela amizay ve hoe inona ny ampiasan'le solombahamboaka an'ity de inona le ampiasan'le ministre an'ity inona ny ampiasan'le DG an'ity inona ny ampiasan'le gouverneur an'ity le SG an'ity ndao atao fampitana dita hoe le député ve ny tena misy tandroka sy misy rambo ao anatin'zany amin'ny fantanina zay atao ka mahatonga azy reo tenenina hoe tsy mijery afa-tsy ny tombotsoany da voay koa ny karama ny DG reny sindratrarehetra reny de andao ary jereny afaka ampitoviana daholo zany ndao avoaka asina mangarara ohatrina andraisy mitra anankiray ohatrina andraisy ny olom-boatendry anankiray tsy olana mihitsy asitsika mangarara tsy problème afaka atao zany mialohany ametrahana n'lay sary ao an-damosy le solombahamboaka hoe reo tsy mijery afa-tsy ny tombotsoany apetrako tsara zay zavatra zay zavatra anankiray tiako horesahana atsika ho toyin'izay de zao zay mahasarotiny an'ilay solombahamboaka rehefa mandalo eo anivon'ny anteny mera-pirenena ny teti-bolam-panjakana ny famantarana ny zavatra zay raiketiny io teti-bolam-panjakana io hoe inona avy ty inona avy ty taonga anisan'zany fonds souverain na 200 milliards d'ariary zany tao anaty teti-bolam-panjakana teo aloha normal tsika raha nytany iny ty maly zao ohatra tao anatin'ny assemblée ohatra zao ny zavatra mipetraka na maka ny solombahamboaka hoe inona daholo reto voly reto de ny zavatra nisy nasaina nody mihitsy aloha le technicien na ministère ny fitantanam-bola hoe andana aloha alaivo daholo ny document mifanandrify am'reto de hoeto miverina ty aminay anio arivo am'ro sasany hoe tam'maly zany tena de raha pitso tolakandro am'ro sasany hoeto reto sorabola reto de hoeto ny atota taratasy mifandraiky am'reo amin'ny fampiasana an'reo voly reo fa maninona no misy an'reto ato anatin'ity ministère ty de maninona ny teti-bola n'ity ministère ty tsy makany amin'ity ministère ty fa misy compte anankiray ato aminareo to ministère ny fitantanam-bola no ametrahanareo azy azavao hoeto daholo ny document mifanandrify am'izay de miresaky tsika rapitso nanomboka anio tolakandro zany fanazava amin'ny technicien ny ministère ny fitantanam-bola zay manodidina zay hoe aleo azava tsara le izy aloha vo mandany le vomiera fa hoeto ny zavatra satria zareo saiky tonga de anazava be fotsiny ty miaraka amina tableau be ry de ohatrany olona mampianatra le solombahamboaka io zany izy ty zao ty ry fa le solombahamboaka tonga de metraka hoe oka aloha tsy mifanazavana de avinay fa ny fanazavana ilainay aminareo no mila resahana hoe ireto avy le teboka de hoeto ny fanazavana mifanandrify am'reto miaraka amy document mifanandrify am'reto vereninareo rapitso de eto aty fa tsy le zavatra tonga de fa any an-tsainareo no andeo azavainareo ana eto nanampy an'izay moa fangatany solombahamboaka hoe hoeto le ministre hifanatrika aminay eto fa hatram'izay rehefa manao assemblée eo foana ministre ny fitantanam-bola fa tam'ty gouvernement ty tsy misy ministre ny fitantanam-bola manao dinikasa ao anatin'ny assemblée miaraka am'le solombahamboaka
de hoe eto ary le ministra rapitso ny fotoanatsika eto amin'ny anteny mera-pirenena to Tsimbazaza indray a de reto avy ny zavatra angatany fanazavana aminao de hoeto mivaliny rapitso namena eto mody zany le teknisianina maly rehefa lasa tany le teknisianina miantso ny DG Fag rehefa aveo fatany tsara hoe firy numéro an'ny présidentny voameran'ny fitantanam-bola fa tsy any izy ny miantso fa sombamboaka hafa ny antsony hoe tsy afaka ny ministra rapitso fa mahana fotoana amin'ny premier ministre amin'ny telo noho zany a tsy afaka manatrika anareo izy amin'le fotoanatsika amin'ny roa sasany nga tsy afaka miteny amin'le premier ministre izy hoe mba angatany le voamera fitantanam-bola ery amin'ny ministère ary amin'ny asa teny mera-pirenena monsieur le premier ministre ka aloha mba hoany a de andao avancentsika maraina izy na reculetsika rapitso le fotoanatsika sainao fa atsondry rahalahy any a fa tonga de zay le izy hoe tsy atsona le président commission a fa solombamboaka hafa ny atsony de hoe tsy afaka monsieur le premier ministre nefa fantatry le DG Fag numéro an'ny président commission hoe tsy afaka monsieur le ministre rapitso fa atsony fa manana fotoana monsieur le premier ministre nefa zahay miteny am'zareo afaka niantso ange izy afaka niantso monsieur le ministre izy am'le zay le fotoana iny hoe monsieur le ministre ny voameran'ny fitantanam-bola ato anatin'ny anteny mera-pirenena dia mitaky ny atongavanao miatrika an'lay asam-boamera rapitso ka manahoana tompoko de afaka namaly anay teo zareo mandrapatapitry le fivorina teo hoe mitondra teny fialatsiny fa monsieur le ministre tsy afaka rapitsoka sao de tokony atao am'to amboarina le fotoana hoe tsy afaka izy zany après midi de ohatra alefa maraina le izy na tonga de atao larobia maraina fa tsy miteny le teknisianina ministère fitantanam-bola nefa rivariva zay vao miantso am'izay de hoe monsieur le ministre tsy afaka rapitso fa tanao zany le izy hoe tsy rahinany le solombamboaka mihitsy fa tsy mampaniny izahay tompoko dia tsy mila ny rano ritra fa ny amaly lazo tsy mampaniny anay fa zay alefanareo de aminay io a solotena ny ministère na fitantanam-bola fa dia zay le fanaovanareo tsinotsinona n'lay voamiera fitantanam-bola zay zay tonga eo a hoatrehanay rariva alefako ny feon'ny filohan'ny anteny mera-pirenena olon-dehibe mihitsy iny no miteny tafifarana ny fivorina tamin'ny zoma naninona raha tonga de namaly le ministra nametraka fialatsiny hoe za amin'ny alatsinainy tsy afaka anatrika an'lay asam-boamiera raha matoa filohan'ny anteny mera-pirenena ka mametraka ny fialatsiny a manoloana an'izay teboka hoe za mbola nametraka mbola nangataka fitenenana taoriana n'lay teny nataony filohan'ny anteny mera-pirenena nangataka fitenenana no zany mbola nahana fotoana lay ministry fitantanam-bola namaly raha tsy nety am'le teny nataony filohan'ny anteny mera-pirenena fa tsy namaly izy fa tsy tonga fotsiny izy maly tsy tonga ke izy maly tsy mipointy izy tsisy hoe any ona tamin'ny premier ministre izy maly fa tsy mipointy izy maly zay na tonga n'lay sombamboaka tao amin'ny voamieran'ny fitantanam-bola ny teny hoe rehefa miontsika manaraka de oentao andre mato ministra hiaraka iresaka amitsika eto mba hampazavany le resaka fa tsy hanao zao rehefa hoe ka iny zavatra anankiray tsy de tena any iny fa ohatra zao iny tsy natapaka moa le olona tany de novana kely le izy taty am'izay miara miresaka eo tompona ndraikitra manapaka aneo fa rehefa ohatra ka napetraka le fangatana ka tsy tonga le ministra aminay zay tonga eo zany manapaka satria fa misolo tena azy zany satria izy efa natsonay fa hoe tsy hoavy izy tsy maninona fa zay tonga eo manapaka zany rariva alefako zay aloha zay feo zay a hoenonareo ange le zavatra andresan'lay filohan'ny anteny mera-pirenena manoloana le asam-boamera sy ny voamera hiatrika an'lay ministère fitantanam-bola manodidina an'le resaka tety-bola mpanjakana raiky am'roapolo sy arivo izavy no hiatrika an'le asam-boamera amin'ny herinandro ambony izy latsinainy io zany no maly nanina raha namaly le ministra de onay rotra ka tsy afaka izy fa tonga de tsy mipointy fotsiny izy zay ny zava nisy maly tsy tonga atao ny ministra raha tsika zay fanazavana hoetin'ny filohan'ny anteny mera-pirenena zay dia amin'ny alatsinainy 13 ny volana novambra ka hatramin'ny alakamisy fa 9 ny ty volana novambra 2024 ty kosa dia isy ny asam-boamiera koa mikasika ny lalàna mifehy ny teti-bola mpanjakana 2021 ity izay tariny voamera fitantanam-bola sy ny teti-bola ny voameran'ny toe-karena sy ny teti-pivoarana voamera ny fanombanana ny politika mpanjakana
ao anatin'izany daholo zany reo voamiera reo a amin'ny fandiniana nyity volavolan-dalàna ity atao ao amin'ny salle BP ity tsy mba zaza foana zany tsika ary iarahana amin'ny ministra ny toe-karena sy ny teti-bolam-panjakana izany asa mboamiera ho totosatsika amin'ny herinandro izany koa manentana atsika mba samy avitrika amin'ny fanatrehana ny asam-boamiera. Nazava tsara zay fanazavana nentiny Ramatofo lohany ny anteny miaram-pirenena zay hoe iarahana amin'ny ministry ny toe-karena sy ny fitantanam-bola le izy. Raha ohatra hoa ka nanana problème tam'izay le ministra tokony teo izy de namaly hoe azafady Ramatofo lohany anteny miaram-pirenena fa amin'ny herinandro manana fotoana ohatrohatran'izao ka reo teknisianina ihany no alefa miatrika ny manao ny asam-boamiera miaraka amin'ny zareo anivon'ny voamiera ny fitantanam-bola ety amin'ny anteny miaram-pirenena fa tsy niteny ange le ministra mbola nandray fitenena hoa za taorinan'io fa tsy nanao mbola nisy fotoana namalina mihitsy zany le ministra fa tsy niteny izy nefa izy eo amin'ny fotoana io afaka nangataka fitenenana le ministry ny fitantanam-bola raha misy ny safany fa ny zavatra nisy omaly de tsy tonga tao izy ary zay na tonga nlay voamiera zany nangataka tam'ireo teknisianina zay tonga tao hoe nitaria secrétaire général le ministère fitantanam-bola hoentinareo aty le ministry ny fitantanam-bola amin'ny fiaonantsika manaraka zany hoe fiaonana androany zany anio ariva de ariva ihany moa maly de namaly hoe manana fotoana ny prime ministre ilay ministry ny fitantanam-bola ka tsy afaka ny hanatrika an'izay asam-boamiera izay teboka anankiray efa ndresako anareo maly fa aleo asitsika feo le izy am'ty marantsitry malo anana olana kely tsika teo am'ilay oronapeo a dia ny mikasika an'ilay filazany ny ministry ny fitantanam-bola an'ilay hoe hanafatra hividy vaccine tsy hoe hanafatra fa hividy vaccine tsika mandidina an'ilay resaka covid-19 satria hoe misy ny vaccine zay vita anivelany any a de isika koa hividy io le nanaovako fanamarena maly hoe fa amin'ny anaran'inona no mahatonga ny ministra afaka hiteny fa hividy ny vaccine io tsika nitapahana tany filakevitry ny gouvernement ave tapahana tany filakevitry ministra ave ary nytetibola am'zany a efa nitapahana taty amin'ny anteny miaram-pirenena ave mbola tsy nandalo anay zany hoe hividy vaccine tsika tsy misoratra ao anatin'ny tetiboly zany zay mahatonga tsika nametraka aniny barangino maly fa tsika moa maly zany tsy afaka nandefa n'le feoany fa am'izao marainy zao tsika alefatsika zay feo zay hoenonareo hoe hividy vaccine ny fanjakana malagasy hoy ny ministry ny fitantanam-bola ny ministry ny fitantanam-bola ety zany no miresaka fa tsy folohan'ny republika tsy ny prime ministre lehibe ny gouvernement ary tsy nandalo taty anivony anteny miaram-pirenena fanjakana tsara tantana ave nohatra zany ary zavatra zay a lay tiako hoeninareo mihitsy le izy maly fa dommage moa zany hoe tsy nandeha le feo maly a dia tsy maintsy nahitsitsika lay oronam-peotsika maly zany fa am'ty maraina aty kosa mandeha tsara ny oronam-peotsika dia alefatsika zay aloha hoarahanareo zay fanazavana nentiny ministry ny fitantanam-bola zay zavatra mety hitranga eo amin'ny ady am'ty covid-19 ity aka ohatra anankiray a mikasika an'ilay vaksiny izay mety hiparitaka maneran'izao tontolo zao atsoatsy raha ny endriko farany mety ho amin'ity taona ity mialohan'ny farany taona dia efa mety hisy ny vaksiny a ahafahana mampiena ny isan'ireo olona mety ho tratrany zany covid-19 izany amin'ny heritaona ny gouvernementa dia mihevitra ny hividy vaksiny mba ahafahana mitsinjo ny fahasalamany reo mpiarabelona amintsika zay lay teny ny ministry ny fitantanam-bola mikasika le resaka hoe hividy vaksiny tsika ary io moa araky ny fanamarena efa nentiko taminareo maly le hoe ny fitondram-panjakana tarihan'Andriamatoandro Rajoelina zay filohan'ny republika no milancé ny resaka CVO vao misy le CVO plus nefa ny ministra ao anatin'ny gouvernement no miteny apabe maso hoe hividy vaksiny tsika ka dikan'izany enge zany tsy lasa lavitra le CVO vokarin'le fanjakana malagasy mato mivadika makany am'le vaksiny tsika hoe aleo ihany ny vita vazaha fa le vita gasy nefa ny zavatra tena tam'izany de hoe rehareha malagasy anova tantarany zao tontolo zao rehareha malagasy ny zavatra vita malagasy tsy eleve zany ny vita gasy mba mavidy tsika mba manaotra zao tsika fa tsika ihany le ao am'le nanao an'le izy ihany
no miazakazaka rehefa amiteny hoe navita ny vazaha fa aloha tsika ividy an'le vita vazaha e tsy aleo tsy nanao nandany andro reny nakaiza dolo zany vola nanaovana ny reny raha ohatra ka iazakazaka ividy an'le vaksiny vazaha re avy eo amin'ny andro ohatran'ny olon-drehetra zay nke le tenentsika hoe le famatisakambon'le fitondram-panjakana lasa ohatrany hoe nanariana vola be zany le izy a nefa ty arina mivoaka ihany marina hoe tsy afaka le zavatra zay natao a fa iazakazaka tsika ividy vaksiny a vitan'zareo vazaha tena ninona raha ny andro ohatran'ny firenendrehetra tsika zay le teo de raina loatra de hoe nahittsika vokatra anankiray afahana tena misoroka ny ohatran'zao sy ny mikatsy makary ary tena nanaovana oaoa be mihitsy teto amin'ny tasy fanjakana indrindra fa teo amin'ny sehitriraisam-pirenena na tsona daolo ty afrikanina afaka nandokandokan'le izy rehetra ty nefa ny afarany ividy vaksiny anytsika palahelo le zavatra misy ary zay le itenenana foana le fitondram-panjakana hoe aleo a mba mipetraka tsara amboniny tany ny tongotra de le mpiara mitatana ao anatin'le fanjakana am'izay rehetra zay de samykopy fa mody mitapy daholo samykopy daholo nke tsy afaka zany le CV eo matoa le ministry am'teny an'io e fa mody mangana daholo fotsiny rehetra mody mitapy zay ozy le hira teo zany rehetra zany teneko na le resaka rali teneniko anareo teo jet privé neny nakanan'le nangalanan'le motera le nasolan'le motera ny tapy dikan'izay am'izao tsy fisian'ny fifamovizana abakabaka zao zany ny tompona ndraiky mpanjakana ny fahefanam-panatateraka amin'ny passionany de afaka mandefa jet privé mihitsy mandeha nefa ny any atsimo kere enao vidy motera anankiray asolo motera na fiara entina manao rally avy eo le raha ohatra ka jerena am'le effort tranga rehetra zany de ty ngava tonga de voalohany any mety hoe tena 10 kilometra mihitsy nelanela voalohany sy faharoa fa ty fiara raitra be rananina vola be technicianna vazaha nandefasana jet privé ty mihitsy ty ny voalohany kanjoinona ny teo tsy voalohany zany zavatra zany le hitanao am'zany hoe le seho ivelany le bling le fitondram-panjakana manoloana n'le zavatra misy tsika tsy miteny manana sa tsy manana moyen am'zany le tompona ndraiky mpanjakana tsy any le resaka fa ny zavatra petraky tsika eto de hoe manoloana nylay zava-misy any atsimo zay raha tsika malala hoe ao anatina kere misy tompona ndraiky mpanjakana fa efanam-panatateraka afaka ami'se permettre amy zavatra ohatran'zany ary le fidiran'le olona mivezivezy mitondra an'zany nefa ny sistantsika mihidy io zany afaka manao an'zay zay kely izy exception any zareo sisy tsy azo tazomina izy ny azy tsy maintsy mandeha ny azy priorité foana zay le zavatra ty tsika tenena hoe hoentina makaizy ty fireneny ty mila misy zavatra ahitsy eto zay nke le zavatra tytsika resahana ao anatin'reny zavatra resahantsika reny hoe ataovy fanjakana tsara tatany ty de ampitovio ny olon-drehetra problème manareo raha ohatra ka manao tatitra solombavam-bahoaka fa nohatry zany mandeha ho azy zany tsy maninony zany mety zany tsisy miteny an'zany ny olona mpiara mitatanao nefa samy kopy daholy amy zavatra ohatry zany fa mangina satria akaiky amy filoha reny manahirana ny resaka an'reny zay le zavatra misy etiko isotomana tsara zay tsika manoloana zava-misy etafirenena ka amaranako ny fandaratsika am'izao marainy zao dia ho alefako anareo manontolo lay fanazavana ny entiny ministry ny fitantanam-bola tenanivo ny teny mera-pirenena tam'zo malasa teo mikasika ny teti-bola-mpanjakana de samby manaraka tsara fa ao anatin'zay fanazavana hoentindrehetra zay no enonareo hoe ohatry ny ahoana le fanazavana enonareo ao le zavatra nresahako rehetra maly hoe maka ohatra ny any ivelany nefa teti-bola-mpanjakana eto no resahana dia arao izy rehetrarehetra hitanareo hoe misy cohérence ave zany sa misy zavatra mampametra-panontaniana ao anatin'zany zavatra resahan'ny ministry ny teti-bola sy ny fitantanam-bola ary ny toekareny zany zay mo miandry azy fa efa namaly izy tsy afaka de zay tonga eo atrianay rariva amin'ny fandiniana nyty teti-bola tya eo anivon'ny asam-bomiera ao amin'ny anteny mera-pirenena topolasy tompoko vavy mametraka ny mandrapitafa amitsika rehetra indray ho an'ny rapitso samby io tehin'andriamanitra viloma tompoko raha matoa filohan'ny anteny mera-pirenena ianareo mpikambana eo anivon'ny boro maharitra ianareo rehetra misolo tena ny vahoaka solom-bavim-bahoaka manatrika izao fivoriana izao tompoko lahy sy tompoko vavy
voninahitra lehibe tokoa no anatrehana anareo amin'izao maraina izao hahafahantsika mahafantatra amin'ny ambangovangony ny votoatin'ny lalàna hifey ny tetibolam-panjakana amin'ny taona ho avy. Everika fa samy miara-malala isika ny vanim-potoana misy antsika ankehitriny eo anatrehany ny ady izay atrehantsika noho ity valana retina Covid-19 ity. Hatramin'ny volana marsa ny makaty dia fantatsika fa namaivay ny fiantraikan'izany valana retina izany. Manerana ny zao tontolo zao fa indrindrindrindra taty Afrika sy eto Madagasikara. Tsy mikely soroka nefa ny filoham-pirenena, ny président Andry Rajoelina sy ny gouvernemanta tarihany prime ministre sy ny ministra rehetra izay miaradia ao anivon'izany gouvernemanta izany fa nitady hatrany izay vahaolana heverina fa tokony tsy maintsy ho raisitsika mba hiadiana amin'izany valana retina maneran-tany izany. Eto dia tsy haiko ramatoa filohan'ny antenimieram-pirenena tsy hisaotra anareo noho ny faharetam-ponareo sy ny fiarahantsika ny salahatra any hatrany amin'izany ady amin'ny valana retina Covid-19 izany. Satria fantatsika fa sahirana dia sahirana tokoa ny vahoaka tany amin'ireny faritra misy anareo tsirairay avy ireny. Isaky ny distrikta dia nizaka ny vesatry ny fiboana, nizaka ny vesatry ny tsy fisiny ny asa sy ny fivezivezena amin'ny lafin'ny arabaritra sy ny fiarikarena amin'ny ankapobeny. Hatramin'ny volana marsa ny makaty isika dia nanao izay ezaka tandrify antsika tsirairay avy. Koa mamela ramatoa filohan'ny antenimieram-pirenena hisaotra anareo satria nareo no misolo-tenan'ny vahoaka any amin'ny distrikta misy anareo tsirairay avy any raha tsy nisy ireny ezaka nataonareo ireny sy ny fifanomezan-tanana maro samihafa heverinay, heverintsika, heveriko fa tsy ho tratra ny tanjona izay napetraky ny filoham-pirenena dia tsy siny ny fipariahan'ny valana retina be loatra eto amin'ity firenentsika ity. Afaka miambo isika fa ankehitriny dia tonotono ihany ho iaho ny fipariahan'izany valana retina izany. Tsy mitovy amin'ny any Amerika, tsy mitovy amin'ny any Eropa, tsy mitovy amin'ny any Azia. Azo lazaina izany fa ny ezaka izay nataontsika dia nahomby amin'ny ampahany. Mbola misy ezaka tsy maintsy tohizana ary ny taona ho avy io dia samy miara-mahafantatra isika fa tsy ho mora ny asa izay miandry antsika. Ny fitonam-panjakana malagasy dia nametraka ho fanamby lehibe nanomboka tamin'ny taona 2024 mikasika ny fanarenana sy fanatsarana izay tokony atao rehetra mba tsy hisiny ny fahatarana izay niainantsika teo amin'ny lafin'ny fampandrosoana nandritra ny amam-polo taonany maro izay. Nampiarina ihany koa ireo velorano rehetra izay napetraky ny filoham-pirenena mba ho firenena misandratra any Madagasikara. Efa asa maro no efa natomboka tamin'ny alalan'ny fampiasam-bolam-panjakana teo amin'ireo foto-drafitrasa fampandrosoana fa indrindra ireo foto-drafitrasa fototra ary fantatsika fa efa misy amin'izy ireo no efa natomboka avy hatrany ary efa nitokanana ary
ny ankamarony amin'izy ireny. Eto dia amafisiko ihany fa ny taona ho avy io araka nefa fatatsika dia heverina ho vinavinaina mba hisiny ny fitombon'ny arkarena tsy eto Madagasikara ihany fa Afrika sy maneran-tany no heverina fa hiverina amiloniny ny fitombon'ny arkarena. Araka ny hitatsika eto dia raha tamin'ity taona ity dia fa latsaky ny -3% ny fitombon'ny arkarena maneran'izao tontolo izao. Ny eto Madagasikara rehefa ho ataony kajikajy aoriana kely ao dia heverina fa ho latsaky ny -3,8% ny taux de croissance. Mampalahelo zany. Raha ny aona teto isika tamin'ny volana Jona, Jolay sy Aogositra nresahana ny loi de finance rectificative dia fatatsika fa na dia eo aza ny fisiny zany hoe fahasairana an'izany dia mbola 0,8% no nieritreretina ho fitombon'ny arkarena. Ary raha tamin'ny voalohany taona tadidina roa tsara fa mbola avo dia avo ny kajikajy no everitsika fa tokony ho tratrarina talohan'ny Covid-19 zany. Kehitriny manerana an'izao tontolo izao dia ho latsaky ny aotra -3% en moyenne ny fitombon'ny arkarena fobe. Amin'ny heritaona kosa heverina fa hitombo izany arkarena izany, iverenantsika rehefa avy eo ny mahatonga an'izany fitombon'ny arkarena izany ho any amin'ny 5,7 any ho any. Manerana an'izao tontolo izao zany io. Raha ny aty Afrika heverina fa hitombo ihany koa ny arkarena fobe. Hitatsika eto amin'ity sarisary ity fa raha tamin'ny taona 2018 tany ho any dia misy tokoa ny firenena izay heverina fa nahavita be kokoa noho izay vitan'ny firenena hafa maneran-tany. Anisan'izany ny Etiopia, anisan'izany koa ny Tanzania sy firenena vitsivitsy any Afrika andrefana. Amin'izao fotoan'izao, vao nijereko tao amin'ny internet vao teo, heverina fa raha ny amin'ny heritaona andresahana misy firenena tokoa izay iroborobo ara-toe-karena, ao anatin'izany Bénin, ao anatin'izany Tanzania, Ghana, Éthiopie, Côte d'Ivoire, Rwanda. Ny fitombon'ny arkarena fobe ety Afrika dia heverina fa heverina hahatratra 3,4 isan-jato tamin'ny 2019 ary heverina kosa amin'ny taona ho avy io 2024 ho 4,1%. Raha ny eto Madagasikara nresahana nanaovana ny kadrazy na fahanananao an'ity teti-bola ity dia araka ny hitatsika eto hitomby ihany ny arkarena fobe araka io hitatsika io amin'ny heritaona 58,286 milliards d'ariary no heverina ho fitombon'ny arkarena fobe. Hitatsika eo ny tamin'ny ity taona ity sy tamin'ny taona lasa. Hitatsika amin'io tableau io zany fa hiezaka isika ny hahatratra ny fitombon'ny arkarena ho 4,5 isan-jato. Vinavina ihany zany fa mety ho latsaka io ary mety hiotran'io ihany koa. Mbola iverenantsika ny antony mety hahafahantsika hiotran'izany na hatratran'izany 4,5 isan-jato izany. Tsy ho tany saiko angamba ireo chiffre ireo satria ho avelako aminareo ty présentation ity ahafahanareo manadiady indrindraindrindra eo anivon'ny niveau miera misahana ny tetibola sy ny toe-karena. Misy kajikajy
ara-teknika sy ara-matematika azotsika ifampiresahana ihany kanefa tsy eto angamba ny idirantsika amin'izay satria resaka akademika be izy ity. Dia hitako ihany any amin'ny gazety samihafa any ny hoe ahoana moa no ahafahantsika avy aty amin'ny moins 3,8% hiakatra any amin'ny 4,5%. Eny tompoko, resaka kajikajy matematika fotsiny io a, misy formule omeko nareo io a, mbola azotsika iverenana raha ohatra ka zay ny fandrinareo a any arina kely any. Fa azo atao tsara ny mieritreritra amin'ny hoe rehefa atao ny ezaka heverina fa tokony ho atao a, ary tsy eto Madagasikara ihany ho iaho fa ny eo Afrika araky ny nasehoako tao sy ny manerana zao tontolo zao a, dia matematikement tsy misy olana mihitsy ny ahatratrarantsika an'izany fitombon'ny arikarena mihoatra ny 400 izany. Mamela mba hiditra kely amin'ny antsipriany amin'ireo heverina fa tokony ho fidiram-bola ny fanjakana ao anatin'izay fandaminana zany amin'ny ahatratrarana ny fitombon'ny arikarena fao be zay a, satria mifanandrify indrindraindrindra amin'ny fahafahan'ireo orinasa mampiasa ny volany a ka hampitombo a ny arikarena fao be izany. Raha ny lafin'ireo recette fiscale hitatsika fa raha eo amin'ny lafiny ara-tantara aloha zany hoe hatramin'ny taona 2014 makaty dia tsy dia nihetsika firy aloha ny taux de pression fiscale. Fa fantatrareo izy io fa io no margefy ahafahantsika manaraka ny fidiran'ny vola ao amin'ny kitapobola mpanjakana. Dia hitatsika eto zany fa raha ny amin'ity taona ity, asa moa raha mazava tsara ny 2014 zany, dia indrisy ny taux de pression fiscale ho tratratsika dia 8,8%. Tsy zay ny tanjona napetrakintsika tamin'ny voalohan'ny taona raha tadidinareo, tamintsika nandany ny tetibola tamin'ny herintaona lasa izay. Efa nieritreritra isika fa tokony hihoatra ny 10,700, eny tokony hiakatra any amin'ny 2,100 aza ny taux de pression fiscale tamin'izay fotoana izay, raha ohatra tsy nisy an'ity Covid-19 ity. Kanefa indrisy moa zany ankehitriny dia sahirana ny orinasa, sahirana ihany koa ny fampidirana ny hetra, samy sahirana daholo isika rehetra, dia indrisy voatery tsy naitsinaka ny fepetra maro samihafa ny gouvernemanta mba tsy hitakina izay tokony ho takina ao amin'ny lafin'ny fandoavana ny hetra. Efa nisy ny fepetra araky ny fantatrareo niraisina tamin'ireny fotoana mamaiva ireny hiatrehana ny ady amin'ny Covid-19. 8,8% no tratratsika, ary amin'ny herintaona kosa dia heverintsika fa raha miara-misalahy isika ka tsy hiverina isy deuxième confinement indray aty à Madagasikara toy ny misy any Afrika sy any Europa any, dia mety hiverina somatsara isika amin'ilay tanjona napetraka ny amin'ny hoe mba ho tratra ny taux de pression fiscale ho 10,9%. Ary izy ity moa zany dia projection hatramin'ny taona 2024 dia hitombo isa-taona ho 12,5% izy amin'ny 2022 ary ho 14% amin'ny 2023. Mety misy ny milazany amin'ny hoe ahoana no ahatratrarantsika an'izany rehetra izany dia tsara ihany ny mifamarafara sy mifampilaza ny amin'ny hoe raha tsy isika rehetra izao no miaraka mientana sy mifampitaiza mba ilazana ny piraitan-drazana amintsika sy ireo orinasa rehetra ny amin'izay ezaka tokony atao ahatratrarantsika n'izany tanjona izany dia marina tokoa fa mety tsy ho tratratsika izany. Kanefa ho hitantsika rehefa avy eo fa misy ezaka manokana izay ho atao eo anivon'ny ministeran'ny toe-karena sy ny fitantanam-bola mba ahafahantsika mitohy amin'izay fahatratrarana ny pression fiscale mba avoavo izay.
Maneran-tany moa dia azo lazaina fa samy hafa ny taux de pression fiscale. Ny aty Afrika en moyenne eo amin'ny 15% eo amin'izao fotoana izao izany tany tataoketra izany. Ny eto Madagasikara dia mbola misy ezaka manokana tsy maintsy ho ataontsika, ary fantatsika tsara fa mbola maro amin'izao fotoana izao ireo olona mangataka exonération, mbola mangataka avantage maro samihafa, avantage fiscaux ny resahako. Zany rehetra izany anefa voatery tsy maintsy ho jerentsika akaika, satria maro dia maro ny asa tsy maintsy ho atrehantsika mba hahavitana ny ezaka izay tokony atao eo amin'ny fampandrosoana ny firenentsika. Toy izao ny ofisehony ataontsika hoe isaky ny hetra zany resaka impôt ny resahantsika eto aloha, ny ampahany amin'ireo ny hetra araky ny fantatsika misy ny TVA, misy ny droit d'accise, misy ny impôt samihafa, ny IRSA, ny IS sy ny sisa. Somary kelikely ihany angamba le soratra ka tsy dirako lalina satria hozaraiko aminareo iaho ahafahanareo any anivon'ny vomiera sy ny mpiara-miasa moa izay nanomana an'izao présentation izao dia afaka manome ihany koa ny antsepriany mikasika azy ireo, fa hitantsika eto fa dia hatreto aloha dia mbola ny TVA aloha no mampidi-bola bebe kokoa noho ny hetra hafa izay efa mahazatra antsika. Mariko ihany fa tsy misy hetra vaovao nampidiriny ny fitondram-panjakana amin'ity taona ity ary amin'ny taona ho avy. Zava-dehibe zay. Tsy misy ihany koa ny fampitomboana fa ny natao dia misy fandaminana maro samihafa, ary mba miangavy nareo mpiara-miasa mba ho zaraina kely ireo fepetra izay noraisintsika ary ho ampiarina amin'ny taona ho avy io. Asa rehefa vonona ny ilay photocopie dia ho zaraina amintsika rehetra eto mba hahafahantsika mijery inona avy ireo fepetra mifanandrifa amin'ny lafin'ny hetra sy tafiditra eo ihany koa zany ny fepetra niraisina eo amin'ny fandaniam-bola mpanjakana ary iverenako io rehefa avy eo. Raha jerentsika ny ialako tsiny ho iaho fa somary kelikely dia soratra ka tsy ho voavakintsika angamba, fa ity kisarisary ity dia mampiseho fa rehefa hiditra isika eo amin'ny fandaminana izay ho resahanareo any amin'ny voamierany vola dia ho hitantsika fa misy déficit tsy maintsy ho atrehantsika. Ary zany déficit izany dia indrisy voatery tsy maintsy ho mafimafy ihany raha ny amin'ny eritaona ny resahana. Efa mety hahatratra any amin'ny 5 isanjato mihoatra ny déficit amin'ny eritaona. Azo lazaina fa raha oharina amin'ny déficit budgétaire any amin'ny firenena hafa dia mbola zakan'ny firenentsika tsara izany déficit na mihoatra 5% izany. Azadiny fa misy ny firenena sasany izay efa 45%, 50% déficit budgétaire. Marina fa firenena matanjaka, manana ny hoenti-manana. Zany Japon zany, be dia be ny déficitiny Japon. La Frantsa zao efa any amin'ny 35% ny déficitiny. Any ho any, raha ny amin'ny taona ity ny resahana. Kanefa ny eto Madagasikara heverina fa isika dia hitsinjo izay tsy ho ara-pefy, izay tsy ho arana ny fefy sy izay ho zakan'ny fandaminana eo amin'ny fandaninana ny volam-panjakana. Efa mandeha ny fifampirahana amin'izao fotoana izao miaraka amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena, ny FMI zany, mba hitsinjovana hoe ahoana ny amatsiana ara-bolana izay déficit izay ho hitantsika eo ihany amin'ny eritaona, satria efa manomboka ny négociation samihafa mba azahoantsika ny fanampiana eo amin'ny lafin'ny balance de paiement zany, satria izay moa no iarahantsika amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena. Ny heverina moa dia hoe amin'ny eritaona zany eo amin'ny volana marsa eo eo, volana avril raha farafahelany dia ho vita soamantsara izany fahazahoana ny fahatokisan'ny tahirim-bola iraisam-pirenena izany, ary dia isy ny
programan'asa iarahana amin-drareo a ahafahantsika mahazo ny fanampiana amin'ny lafin'ny balance de paiement tiako iresahana ary heverina fa tokony hisy facilité élargie de crédit izay ahafahantsika mamita ny telo taona ho avy. Mariko ihany fa raha tamin'ny ity taona ity no resahana dia ny facilité de crédit rapide no ny asantsika. Zay no vola azontsika nampiasaina nandritra ny ity taona ity ary voninahitra ity firenena ity, voninahitra Madagasikara, voninahitrytsika malagasy ny nahazahoana indroa miataona izany facilité de crédit rapide izany. Satria midika izany fa misy ny fahatokisan'ny tahirim-bola iraisam-pirenena amin'ny fitantanana ny volam-panjakana. Indroa miataona isika ny nahazo sans condition. Sans condition. Amin'ny herintaona kosa nefa rehefa ametraka isika izany programan'asa izany ka hiverina fahazahoana ny fanampiana ny facilité élargie rapide dia facilité de crédit rapide facilité d'élargie de crédit faiky dia ho zavatra hafa indray no hitranga eo satria tsy maintsy misy ny conditionnalité miaraka amin'izany facilité vaovao izany. Tsy mitovy ny facilité de crédit rapide sy ny facilité élargie de crédit, samihafa izany. Misy condition hiaraka amin'izany ary tsy maintsy ho aroso eto anivon'ny antenimiera pirenena ihany koa ny fandaminana mikasika izany programan'asa vaovao izany. Fa ny tsara ho marihina zany dia hatreto aloha dia milamina ny fandaminana eo amin'ny fifanarahana samihafa miaraka amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena dia mahazo mahatoky zany isika fa zay déficit ny resahantsika izay dia tsy dia hiteraka olana be loatra akory. Raha hitanareo amin'io taratasy izay nizaraina taminareo io dia misy ezaka manokana zay ho ataontsika amin'ny herintaona. Ao anatin'izany ny mikasika ny varim-bazaha, ny katsaka, ny consommables médicaux maro samihafa izay tsy isiny ny TVA intsony. Efa ezaka goavana be zany. Ny eo amin'ny lafin'ny faditseranana, ny provendiny soja zany dia ho tazomina ho 5 isan-jato ny aban'ny faditseranana. Raha mikasika ny gazy dia nahena ho 5 isan-jato ny TVA. Ny droit de succession dia nahena tsy misy intsony, zany hoe tsy misy intsony fa 5 isan-jato izy tamin'ny herintaona zany amin'izao fotoana izao dia tsy misy ny droit de succession amin'ny herintaona. Ny droit d'accise eo amin'ny télécommunication dia naverina ho 8 isan-jato amin'ny herintaona. Ezaka goavana be koa zany tompoko. Heverina fa ny TVA ho azo amin'izany ezaka ataontsika izany eo anivon'ny télécommunication dia hifanatsahana ary amen'ny banga amin'izany fampidinana avy any amin'ny 10% makany amin'ny 8% eo amin'ny droit d'accise ny télécommunication zany. Mikasika ny recette eo amin'ny ilay antsointsika tao aloha hoe compte de commerce dia io dia hoentina hamatsiana arabola ilay fonds souverain izay efa napetraka ho velorano ny filoham-pirenena ary efa any anatin'ny programan'asa ny gouvernemanta ny fandaminana mikasika ny fonds souverain zany dia ny vola rehetra ao anatin'ny compte de commerce alefa ho any amin'izany fonds souverain izany ahafahantsika miatrika ny investissement maro samihafa. Ny TMP, taxe sur les marchés publics, dia ho ampiarina ihany koa amin'ireo sous-traitants de premier niveau. Zany hoe misy ireo miara-miasa amin'izay nahazo ny tsenam-barim-panjakana dia izay sous-traitant miaraka aminy zany fa zay voalohany amin'ireo sous-traitant satria mety misy koa ny sous-traitant hafa dia hitatiaovana ihany koa ny TMP zany.
misy exonération atao ihany koa amin'ny resaka tsenan'ny volamena. Io moa fantatsika fa misy fandaminana izay vao nataon'ny banky foibe ny Madagasikara ary efa nivoaka gazety zany ankehitriny dia efa misy ny fandaminana vaovao ahafahana mampiroborobo izany tsenan'ny volamena izany eto Madagasikara. Io koa dia efa ezaka goavana dia goavana mihitsy izay napetraky ny fitondram-panjakana, napetratsika malagasy, napetraky ny gouvernemanta, ny banky foibe ny Madagasikara moa no tena mikarakara azy io satria izy no mijery akaiky ny lafin'ny ny vola monnaie moa zany ny tiako lazaina eto ary dia efa miroso ny fandaminana mikasika an'izany tsisy ny TVA izany rehefa misy ny fifamarotana ny volamena amin'ny banky foibe ny Madagasikara sy ireo izay nahazo ny agrément ahafahana manao izany famarotana ny volamena izany. Mikasika n'IRSA dia misy fandaminana ihany koa. Teo aloha izy dia 0% et 20% zay ny IRSA efa mahazaratsika. Ankehitriny dia heverina fa rarany sitsiny raha toa ka misy fandaminana vaovao ahafahantsika mijery ireo ambaratonga na karama izay raisin'ny ny malagasy ary hitatsika amin'io tsy misoratra eto izy fa hitanareo zany ny détail eo amin'ilay taratasy eo fa misy kategoria anankidimy zany izay heverina fa ampitonitony ny fitakiana izany IRSA zany amin'ireo mpiasa rehetra ireo. Sécurisation eo anivon'ny ny aéroport ny Ivato koa dia misy fandaminana vaovao ihany koa apetraka satria amin'izao fotoana izao fantatsika fa be dia be ny fanondranana sy ny lafin'ny vola, ny volamena sy ny rehetrarehetra ary fantatsika fa manahirana dia manahirana tokoa ny fijerena ny fanaraha-maso ny vola mivoaka avy eo Ivato sy amin'ny aéroport hafa ihany koa eto Madagasikara. Mikasika ny acompte provisionnel moa dia hotazomina ny disposition izay efa napetraka tamin'ny loi de finance rectificative ivelan'ny eo amin'ny tourisme izany. Tsy hiditra amin'ny atsipriany fa any amin'ny commission ngamba azontsika hojerena akaiky mikasika an'ireto pitsopitsony amin'ny recette fiscale ireto. Mikasika ny fahatoseranana. Heverina fa hisy fandaminana vaovao ihany koa izay tsy maintsy ho apetratsika eo amin'ny fitantanana ny teti-bola ary ny fepetra ho raisiny ny fahatoseranana moa dia mety ampitombo ny vola ho azo avy amin'ny fidiran'ny fivezivezen'ny entana eo anivon'ireo fahatoseranana any Ivato, any Toamasina, any amin'ny faritra rehetra izay isiny zany fahatoseranana izany. Ezaka manokana no ataontsika amin'izany dia hisy ny fandaminana izay ho hazavain'ny directeur général ny fahatoseranana any amin'ny commission. Araka io hitantsika io zany dia hitombo ho any amin'ny 2869 milliards d'ariary any no heverina fa hotratrarina amin'ny taona ho avy amin'ity taona ity moa izy dia heverina fa ho 2421,6 milliards ary dia hitantsika eo fa hitombo miandalana izany fidiram-bola eo anivon'ny fahatoseranana izany. Mariko ihany fa vinavina daholo zany rehetrarehetra izany prévision ary raha ny amin'ny heritaona no resahantsika
dia fatatsika fa be dia be ny incertitude raha ataoko amin'ny teny frantsay mikasika an'izay mety zavatra mety hitranga eo amin'ny ady amin'ity Covid-19 ity. Aka ohatra anankiray mikasika an'ilay vaksiny izay mety hiparitaka maneran'izao tontolo izao atsoatsy. Raha ny henoko farany mety ho amin'ity taona ity mialohan'ny farany taona dia efa mety hisy ny vaksiny ahafahana mampiena ny isan'ireo olona mety ho tratrany izany Covid-19 izany. Amin'ny herintaona ny gouvernemanta dia mihevitra ny hividy vaksiny mba ahafahana mitsinjo ny fahasalaman'ireo mpiarabelona amintsika. Ny incertitude mitranga dia ny amin'ny hoe move hanatsara ny fiainam-pirenena, hanatsara ny toe-karena amin'ny ankapobeny, hanatsara ny lafin'ny ara-pahasalamana sy ara-tsosialy ny fisiny izany vaksiny izany, ka ampiova tanteraka mihitsy ny fivezivezena amin'ny ankapobeny, fivezivezen'ny olona, fivezivezen'ny entana. Dia fantatsika fa hatreto aloha dia mbola mikatona ny sisin-tanin'i Madagasikara fa amin'ny herintaona kosa hiverina fa tokony efa afaka misokatra amin'izay ny sisin-tany, miverina miandalana ny fivezivezen'ny olona, mety mbola tsy hiverina amin'lohan'ny tanteraka ny lafin'ny fizahan-tany, ny tourisme, mbola misy baraingy be dia be eo izany mbola tsy fantatsika. Izay ilay incertitude andresahako tao. Kanefa hoy aho, raha jerena ny zava-misy manerana an'izao tontolo izao, izay no mahatonga ny resaka vaksiny teo, ary raha ohatra isika manao ezaka manokana mba ahazahoantsika izay vaksiny mifanandrify amin'izay ilantsika eto Madagasikara dia heverina fa mety hiverina tsikelikely ny firoborobon'ny toe-karena eto Madagasikara. Fantatsika ihany koa fa hatreto aloha dia mbola miatra ilay plan multisectoriel d'urgence. Fa tsy fantatsika ny amin'ny herintaona, mbola verina ihany amin'ilay incertitude atao. Fa raha ohatra mbola misy ny fahasahiranana amin'ny lafin'ny ara-pahasalamana ka voatery tsy maintsy maka fehipetra izay mitovitovy amin'ny izay niraisina tamin'ity taona ity dia tsy fantatra izao hoe voatery tsy maintsy hiverina ve hanamafy indray ilay PMDU isika. Ny fandriana dia ho tapitra amin'ity taona ity ireo fandaminana izay natao tamin'ilay plan multisectoriel d'urgence ary hitohy hiatsara hatrany ny fampiasana ny volam-panjakana ao anatin'izany ny fanampiana izay azontsika na tamin'ireo mpiara-miombonantoka izany bilatéraux na ny mpiara-miombonantoka multilatéraux, satria be dia be aminareo mahafantatra fa tamin'ity taona ity dia noho ny fahatokisany ny fitantanana ny raharam-panjakana dia nahazo appui budgétaire be dia be isika, nahazo aide budgétaire ihany koa, nahazo aide projet maro be, nahafahantsika miatrika ny fandaminana amin'ny ady izay ataontsika amin'ny Covid-19 tamin'ny alalan'ilay PMDU nresahako tao. Fa ity tetibola 2024 izay aroso angatahana ny fankatoavanareo antenimera pirenena ity dia hibanjina manokana kosa ny fametrahana ny mangarahara eo amin'ny fitantanana ny tetibolam-panjakana. Fantatrareo fa ao amin'ny sitan'ny ministera amin'izao fotoana izao dia efa azonareo jerenao zany ireo lalam-bola izay ampiasaintsika ankehitriny mba ahafahany be sy ny maro mijery ny ezaka izay efa nataony ny fitondram-panjakana. Lalana tsy azo hitovirantsika ho an'ny tamberina andraikitra izany, ho an'ny gouvernemanta sy ho an'ny mpiara-miombonantoka ara-teknika sy ara-bola izay nanolotra ny fanampiana ny tetibola nandritra ny taona 2024 ary heverina fa hitohy
izany fandaminana izany amin'ny taona ho avy io. Ny tetim-bolam-panjakana araka amby 20 ihany koa dia mirakitra ireo fanavozana goavana ao anatin'ny fanamafisana ireo anjara andraikitra izay napetraka teo anivon'ny faritra ny gouvernorat izany, izay manana andraikitra manokana araky ny fantatrareo eo amin'ny fampiasana ny vola izay natokana ary ho tantanindrareo mivantana. Sy ny fampitomboana ihany koa ireo fitaovana enti-miasa izay omena ireo districta sy ny commune, fa indrindra amin'ny alalan'ny crédit d'investissement ho an'ny appui au développement les SIAD solon'ny CLD izany. Araky ny hitanareo amin'ny taratasy zaraina taminareo dia nisy fampitomboana ny vola natokana ho an'ny SIAD. Everika fa mendrika ny fandaminana izay efa napetratsika izy io. Ary any amin'ny commission ianareo afaka mijery amin'ny antsipriany hoe ahoana ny fandaminana izay napetraky ny fitondram-panjakana zany amin'io alalan'io SIAD io koa. Ny commune, ny district zany dia efa manana ihany koa ny anjara masoandrony eo amin'ny lafiny arabola. Izany ny fandaminana napetraky ny filoham-pirenena ary everiko fa mendrim-piderana izany ezaka manokana izay napetran'izany. Ny fanomezana andraikitra mivantana eo amin'ny vondrom-bahoaka paritra eny fotony tokoa mantsy dia ahafahana miantoka ny fahazahoana an-tsaina ny mahazava-dehibe ireo fandaharan'asa fampandrosoana fametrahana ireo fotodrafitrasa hifotin'ireo. Ankoatr'izany, ao anatin'ny finiavana aprindra ireo tetikasa-panjakana amin'ny tena filan'ny mponina dia hisy ihany koa ny fijerena manokana ny fitsinjarana ireo tetikasa arakaraky ny zavatra iainana sy ny lara-pahamehana eny anivon'ny districta tsirairay avy. Fantatrareo fa nisy ny fandaminana napetraky ny gouvernemanta ary ny tsenam-barim-panjakana amin'izao fotoana izao dia any anivon'ny districta no andaminana azy fa tsy aty Antananarivo araky ny mahazatra antsika tany aloha tany. Ary zany no ezaka atao dia amin'ny alalan'ny politika ny fanapariahana ny fahefanana ny décentralisation. Ireo dia ahakasika indrindra ny famitana sy ny fampitaovana ireo fotodrafitrasa vaovao izay natomboka tamin'ny taona 2024 indrindra eo amin'ny lafin'ny ara-tsosialy, ny trano fampianarana, ny fitoeram-panofanana, ny toeram-pitsaboana, ny toerana fanaovana fanatanjahantena sy ny sisa. Ireo tetikasa-panjakana dia ahakasika ihany koa ny tantsoroka ho an'ny fampiasana ny vola arakajy mirindra, ny fanatsarana ny fiarovana ny olona sy ny fananany, ny fametrahana ny rafitra tonga ho maimaim-poana ny fanabeazana fototra sy ny fitsaboana vonjy taitra hatrany amin'ny district. Hitanareo ao amin'ny taratasy io ihany koa ny pitsopitso mikasika izany eo amin'ny lafin'ny ara-tsosialy. Ary farany ho fanamafisana ny hery enti-miatrika ny fahasahiranana eo amin'ny lafin'ny toe-karena sy sosialy dia ho anisan'ny lara-pahamehan'ny gouvernemanta ihany koa ny miady amin'ny tsy fitovian-tsaranga sy ny eritreritra atao amin'ny vehivavy sy atao amin'ny ankizy. Fantarareo ankehitriny fa indrisy miroborobo ankehitriny ty resaka viol ho an'ny ankizy ity ary mampalahelo mahita an'izany ary ezaka manokana ankehitriny no ataon'ny filoham-pirenena sy ny gouvernemanta mba hanamelohana an'ireo olona manao izany eritreritra manahira-tsaina izany ary tsy milefitra ny amin'izany ny gouvernemanta ankehitriny. Ny fisian'ny valanaretina Covid-19 sy ny kere any amin'ny faritra atsimon'ny Madagasikara dia nanamafy ny finiavan'ny gouvernemanta hametraka ny endrika tsara kokoa
hoan'ny fitantanana ireo tandindondoza ny famoronana asa vaovao dia amafisina amin'ny alalan'ny tohana omeny ny fanjakana ho an'ny sehatra tsy miankina indrindrindrindra amin'ireny faritra sahirana ireny fa tsy ho vitan'ny fanomezana ny fanampiana arabola fotsiny fa tsy maintsy misy ny famoronana asa amin'ireny faritra ireny zay vao mety ho tonontony tiady amin'ny kere sy ny mosary any atsimo ity. Ankoatr'izany, ny teti-bola mpanjakana amin'ny 120 dia manome toky ny amin'ny fampanarahan-dalàna ny asa fiariana rehetra mba hananana loharanom-bola ampy hiantohana ny fanarenana ny toe-karena. Zay sy zay ramatoa filohan'ny anteny meram-pirenena, ianareo mpikambana ao anatin'ny birao maharitra sy ny filohan'ny komisiona sy ianareo solombavim-bahoaka sy ianareo mpiara-miasa eo anivon'ny ministera ny sasiteny zay hoentiko mba hahafahantsika avy hatrany mahatsapa ny lalana ho alehantsika sy ny dingana tsy maintsy ho ataontsika miaraka satria averiko any fa mbola be dia be ny tsy fantatsika ny incertitude ny resahako tao kanefa raha miara-misalahy isika, raha tsy varena amin'ny ady lahy politika fotsiny isika, raha tsy manadino ny tombotsoan'ny vahoaka isika, raha hanohy ny ezaka zay efa nataontsika hatramin'ny taona 2024 amin'ity taona ity sy amin'ny taona ho avy io, raha tohizantsika izany ezaka rehetra izany, mino sy manantena isika fa horesintsika ny fahantrana, horesintsika ny Covid-19, horesintsika ny fahakiviana ary dia tsy maintsy androso hatrany i Madagasikara mamintsika. Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy.